Kaominina iray azo lazaina fa midadasika ny kaominin'i Talatamaty ary manana ny paikady entina hitondrana izany kaominina izany ny ben'ny tanàna amin'ity taona vaovao ity. Fanamby ohatra napetraka ny hananana tanàna madio ao anatin'izany kaominin'i Talatamaty izay. Ankoatra izay, santionany amin'ireo asa izay hotanterahana amin'ity taona ho avy ity ihany koa ny fanamboarana tsena any an-toerana hanalana fahasahiranana ireo mpivarotra. Mifototra amin'ny fampandrosoana eo amin'ny lafiny sosialy ny fanambin'ny kaominina Talatamaty izay tarihin'ny Docteur Rado Razafindratsimba. Mampimenomenona ny mponina manodidina ny loto ateraky ny tsenan'ny tantsaha ka fanamby goavana araka izany ny fampanaraham-penitra izany tsena izany. Tsatsahatra ny orana any amin'ny volana avril any ho any dia hanomboka amin'izay ilay tetikasa iarahana amin'ny Union européenne, ny Profapan, satria hoy izy ao ny vola efa ao anaty kitapom-bolan'ny commune, efa ao ny vola anaovana azy, amboarina tsisy fotaka intsony eo ary pavé sy goudron daholo no amena eo. Io toeram-panindriam-pako io dia atao manara-penitra io, atao ohatran'ny resaka conteneur ireny, tsisy fako mivoaka mihitsy aty ivelany ary sarona ara-dalàna. Ny mpivarotra amin'io faritra io zany dia tsisy hivarotra amin'ny tany intsony fa hivarotra eny ambony latabatra vy io ary amovible, zany hoe tsisy tonga de mipaika amin'ny tany intsony afa-tsy ny hoe mpivarotra akoho angamba indraindray mety misy mipetraka ihany, fa raha ny fivarotana legioma sy ny voankazo sy ireo vokatry ny tany sy ny sisa dia eny ambony latabatra amovible efa vita daholo na ny commande-n'izany, ny volan'izany efa vonona avokoa. Ankoatry ny tsenan'ny tantsaha dia amboarina ihany koa ny tsenan'ny Talatamaty. Dia anisan'ny ataoko hoe vola koa azo avy amin'ny CLD na le raha miasa amin'ny ry zareo député dia momba ny tsena ihany koa, izany hoe ny tsena taloha izany nisy fanamboarana tanteraka mba tsy handringa, izany hoe ny tsenan'ny tantsaha ho tsara tarehy, tsenan'ny efa nahazatra ho ratsy be. Dia mbola mahafaly koa nefa miteny fa dia misy ny koa ireo ataoko hoe mpiara-miombon'antoka, mpiara-miasa amin'ny commune, satria izahay ity dia manana mpiara-miombon'antoka maro, dia efa nanolo-tanana koa izy amin'ny hanampiana anay amin'ny hanamboarana an'io tsena taloha io izany. Izay fanampy faharoa dia fanamboarana sy ny fanatsarana an'ireo sekolim-panjakana rehetra rehetra indrindra indrindra ety amin'ny commune Talatamaty. Hotanterahana amin'ity taona ity ihany koa ny tetikasa Lalakely fahatelo. Raha ny taona 2017 kosa no jerena dia mahavelom-bolo raha ny nambaran'ny ben'ny tanànan'i Talatamaty satria dia mahatratra 73% ny tahan'ny fampidiran-ketra. Tompokolahy sy tompokovavy, manapetra ny fotoanantsika amin'ity takarivan'ny sabotsy faha 20 ny volana janoary ity. Dia mankasitraka anao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra MATV tao anatin'izay ary apetraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Mankasitraka tompoko.